Ho solombavambahoakan'i Madagasikara, ho mpikambana amin'ny Antenimierampirenena, Assemblée Nationale, teto amin'ny distrikan'Ikongo, Andriamatoa Razafisiandraofa Jean Brunelle. Tsodrano izay vitanao izao, manomboka izao samboady nameno ny fanjakana anao, roka anie ny voninahitra, androso ny korontana izay fitiavanao tanindrazana ary fitiavan'ny vahoakanao koa, vonona ny vahoakan'i Ikongo fa tsy ny laisim-panahy. Misaotra anao ka magnome ny fanjakana. Satria ny fanjakana moa dia tsy voalaza natao ity zavatra toy raha vita ny fifidianana ny solombavambahoaka ary manatelimera anao koa io samboady nomen'ny fanjakana nitiavan'ny vahoaka anao enga anie ho anao hanareo lasa Betsaka mafy be! Ny andro androany dia natokana hisalorana samboady amin'ny tenako noho ny safidy nataonareo. Ka ivelan'izay ary ambonin'izay fametrahana samboady ny tenako izay dia ny fisaorana anareo vahoaka ato anatin'ny distrikan'Ikongo. Anareo no mahatoy izao anah. Anareo no naha député anah, vato narotsakareo no nampitsangana anah eto zao, ka dia mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy, misaotra betsaka. Misaotra betsaka satria tsy afa-baraka Sandrananta. Misaotra betsaka satria notazoninareo hoe raikamandy ny tandrotrano amin'ny Sandrananta ty ato. Rehefa nitsangana aho teto, zana-drainy amin'ny tany ty ato satria hovalahin'i Sandrananta aho amin'ny lafy maroala. Maro nitsangana nifaninona taminà sy nilahatra tamiko ary nagnano ny fomba maro samihafa, nampiasa an'ity, nampiasa an'ry, naneriteritra azy. Fa rehefa nijoro ianareo nizaka hoe ity Mesia, ity ny Tompony, ity ny zana-drainy, misaotra e! Misaotra betsaka anareo mpanjaka, misaotra betsaka anareo anakandria, tsy ataoko raraka an-tany izany. Ary raha misy mieritreritra fa hoe hagnapolitika ny ato, na misy mieritreritra hoe mbola hanjanaka an'ity tany ity, niteraka Sandragnanta ary manan-janaka Ikongo. Manana mpandimby bebilahy, manana mpandimby izy. Tena misaotra anareo. Ary zay no nanaovako hoe tsy atao fahatanitany ity androndroany ity fa resy lahatra aho hoe anareo no nampijoro anah teto. Maro ny vilavila nataony tato zay. Maro vandivandy afafin'olo. Maro ny resaka atao hoe zao e, zao e, zao koa igny e, zao koa igny e. Io vraiment aho fa izao, ny andro efa miha-atoandro. Ho fisaorako an'i Tanibe, ho fisaorako anareo ray aman-dreny, ho fisaorako ny fokonolona, io misy aomby raika atao Ramborondra. Ka mba tsy hahatara an'le raha, atolotra izy io dia avilainy mahery sandry hikarakara an'igny agny dia mitohy mandy ny voriantsika fa vorian'ny mpianakavy ny eto. Voatolotra izy io mahery sandry dia karakarainareo any fa ny lava tagnana mandy ny ankisakisaho fa efa misy vava vilany agny dia karakarain'ny manandrify ny jay agny. Misaotra anareo fokonolona hoy aho satria zay no naha député anah, zay no naha solombavambahoaka anah. Na inona inona resak'olo tsy nagnaraka an'izay ianareo. Fa dia nitazona hoe aa tsy any lalana fa ato. Dia voafidy solombavambahoaka faharoa koa Razafitsiambofa Jean Brunel. Misaotra betsaka anareo. Eto koa aho dia misaotra manokana ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Ino ny antony? Ny antony dia tsotra. Izy no nanome anah mandat ary nanome tsodrano anah ho kandida ny IRD tato amin'ny distrikan'Ikongo. Rehefa vita ny fifidianana, zakain'ny HCC araka ny didy mpitsarana novakin'ny lehiben'ny distrika teo iny dia mbola nizaka koa ny Prezidan'ny Repoblika Andry Nirina Rajoelina manano hoe Député Brunelle no atao vice président ny Assemblée nationale faritanin'i Fianarantsoa. Misaotra betsaka anazy ny tenako amin'izay fahatokisana izay fa adidy lehibe Andraikitra nefa mora zotra amin'izay koa mifangaro voninahitra le raha. Ka eto aho dia manantitra fisaorana an'ireto solombavambahoaka namako ireto satria raha nanome toromarika ny filohan'ny Repoblika tamin'ny fivoriana niarahanay hoe i Brunel ny ataonareo vice président ny Fianarantsoa tsy nisy volo nanoa randrana ndre raika reto solombavambahoaka namana reto fa dia nagneke an'izay aby ary nifidy ny tenako 100% ho vice président any Fianarantsoa. Eto aho dia manome toky koa itsika rehetra zanaky ny faritanin'i Fianarantsoa. Tsy ny tenako no itenenan-dratsy sanatria zany faritanin'i Fianarantsoa zany. Tsy ny tenako no ahafa-baraka an'izany faritanin'i Fianarantsoa izany. Hiezaka aho hampandroso hasina an'izany faritanin'i Fianarantsoa izany. Hiezaka aho hametraka amin'ny toerany izany hoe faritanin'i Fianarantsoa izany. Ka dia mahazo matoky ianareo fa hijoro aho ho an'ny tombontsoan'ny faritanin'i Fianarantsoa, hijoro aho ho an'ny tombontsoam-pirenena, tompokolahy sy tompokovavy.